raha tsaivina dia tao anatin'ny telo taona mahery zay no efa nanam-pikasana ody atandrazana raha matoa lalao ravalomano navadiny filoha teo aloha andeha ro tsaivitsika ao anatin'ity fanadidina irana amin'ny vola ravoavy ity ireo dingana samy hafa efa nataon'ity vadiny filoha teo aloha ity mba ahafahany mody atandrazana. Lava ny lalana izay nodiavin-dramatoa Lalao Ravalomanana vao tavaverina indray eto Madagasikara ny tenany. Raha tsy ahivina dia ny 17 Martsa 2024 ny niala teto Madagasikara ary lasa sesitany tany Afrika Atsimo fianakaviana Ravalomanana. Efa maromaro ireo fanandramana fijirana ho eto Madagasikara natao fianakaviana Ravalomanana nanomboka ny taona 2024. Saingy ny volana Novambra 2024 vao afaka nody teto Madagasikara i Tojo Ravalomanana zanak'alainy filoha teo aloha. Ny taona 2024 dia intelo no nanana fikasana ody eto Madagasikara i Lalao Ravalomanana saingy tsy nisy tanteraka izany. Tamin'ireo roa voalohany dia nisy hatrany no tama izay nilatsaka ho azy ireo. Raha saika hiditra teto Madagasikara ohatra ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana sy ny vadiny ny sabotsy 20 Janoary 2024 dia tsy tafapetraka teto Madagasikara ny fiaramanidina nitondra azy ireo ary voatery niferin-dalana tany Afrika Atsimo. Ny volana Jolay 2024 tao aorian'ny fihaonana voalohany nataon'ny filoha roa Andriamatoa Andry Rajoelina sy Andriamatoa Marc Ravalomanana tany Seychelles no tonga teto Madagasikara Ramatoa Lalao Ravalomanana sy ny vinanto vaviny Gergena Ravalomanana. Saingy tsy afaka mivoaka ny seranam-piaramanidina izy ireo ary naondrana tamin'ny sidina ny azo amin'ny Bangkok ary avy eo vao miverina tany Afrika Atsimo. Ny 20 Febroary 2024 no narary mafy ary niditra hopitaly tetsy amin'ny klinika Tetsikady fotsiny Reny-Ramatoa Lalao Ravalomanana bebe Razay. Ary ny 14 Febroary no nanao fanambarana ofisialy voalohany mikasika ny toe-pahasalamany bebe Razay sy ny fangatahany Ramatoa Lalao Ravalomanana iverina eto Madagasikara ny ankolafy Ravalomanana. Nanamafy ny fitakiana i Tojo Ravalomanana ny 15 Febroary dia nanoratra tamin'ny Prime Ministre Jean-Marie Beriziky. Ny tratsehatra avy eo ny iraisam-pirenena. Ny 20 sy ny 20 Febroary lasa teo ny tonga teto Madagasikara ny ministry ny raharaham-bahiny tanzaniana iraky ny Troika nitondra ny afatry ny filohan'ny Troika Jakaya Kikwete nanamafy ny fampiarana ny fiverenan'ny vadiny filoha teto Madagasikara. Ny 20 Febroary no nilaza ny fankatoavan'ny fiverenan'ny Andriamatoa Lalao Ravalomanana amin'ny filohan'ny Teteza Mita saingy nisy ny fepetranapetrany anisan'izany ny tsy tokony ampiasaina ho politika amin'ny fiverenany. Ny 20 Febroary nandefa taratasy tamin'Andriamatoa Marc Ravalomanana ny Troika ary nametraka ireo fepetra 5 amin'ny fiverenan'Andriamatoa Lalao Ravalomanana eto Madagasikara. Anisan'ny voalaza ao anatin'izany tsy tokony hanaovana fanambarana politika mandritra ny diany eto Madagasikara. Ny voalohan'ny volana Martsa lany kasa iondrana tamin'ny fiaramanidin'ny zotra Airlink Ramatoa Lalao Ravalomanana dia voasakan'izany noho ny antony izay voalaza avy amin'ny fisian'ny baiko avy amin'ny ACM. Ny alakamisy 7 Martsa nisy ny fivoriana ny arahan'ny OMC organe mixte de conception sy ny avy amin'ny ankolafy Ravalomanana nandiniana izay. Ankoatra io ny faran'ny herinandro lasa teo dia nisy ny fihaonana avy amin'ny ankolafy Ravalomanana sy ny filohan'ny Teteza Mita.